Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana indray dia nomariana tamin'ny fitompivavahana tetsy amin'ny ekara faravohatra ny fanokafana ny taom-pianarana 2023/24 ho amin'ny DNEPM ny faran'ny herinandro lasa teo. Jemima Radanela sy Mamra Samoely. Manana anjara andraikitra lehibe eo amin'ny fanabeazana ny zaza malagasy ny avy amin'ny sekoly tsy miankina satria noho ny tahy tsy afaka ioarana eo anivon'ny fanjakana izay hatreto mbola tsy maharaka ny isanimponina dia manampy amin'ny fanabeazana ireo zaza malagasy ireo ny sekoly tsy miankina. Tamin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana no nanokafana ny fitaom-pianarana 2023/24 ho an'ny fampianarana tsy miankina mivondrona ao anatin'ny Direction Nationale de l'Enseignement Privé de Madagascar na ny DNEPM ny faran'ny herinandro teo te tsy faravohitra. Ka isan'ny omariana ao anatin'ity taom-pianarana 2023/24 ity ny 50 taona nijoroany ny DNEPM. Toy ny isa taona ny DNEPM isaky ny fiandohan'ny taom-pianarana dia manamarika ny rentrée solennelle, zany hoe le fitaom-pidirana iny a, amin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana. Tamin'ity taona ity zany a, io rentrée solennelle io a dia natao tao anatin'ny anisan'ny hetsika natao tao anatin'ny fankalazana ny 50 taonan'ny Direction Nationale de l'Enseignement Privé de Madagascar izay niorina tamin'ny 1963. Dia amin'ity taom-pianarana 2022-2023 ity zany a dia anamariana an'izay 50 taona izay. Ny nampiavaka azy tamin'ity zany a dia netina nampianarana ny ankizy le atao hoe mizara, le partage sy lay manome arak'ilay tao amin'ny teniny soratra masina teo a dia nisy an'ireo hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Izany hoe ireo ankizy ireo zany dia ampianarina ho tia ireo namany a, ao ireo namany a sahirana amin'ny fianarana any amin'ireo sekoly misy anay zany a, misy eo amin'ny 3000 eo ireo mpianatra zany a izay a tena kamboty a sahirana sahirana ny ray aman-dreny zany a mandefa ny mpianatra ny zanany a any an-tsekoly. Dia fanomezana zany nataon'ny ankizy a mitondra fitaovam-pianarana kahie, stylo, gomme sy ny sisa izay ilain'ireo ankizy ireo a amin'ny fianarana. Nanatrika ity fitaom-pivavahana ity moa ny avy amin'ny sampandraharahamosahana ny fifandraisana eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina. Nandray subvention efatra tany amin'ny fiandohana taona tany dia alohan'ny ifarana ity taona ity dia ho avy ilay fanampiny enin'arivo somoalina tonga azo dimy alina raha sitrapony eo ambony ka mandeha tsara ny fanomanana rehetra izay efa tao amin'izao fotoana izao. Ary ny amin'ny taona manaraka araka ny amintsika tamin'ny anao anjery dia tsy maintsy misy fanampiny mivola izay nomena ny sehatra tsy miankina satria rehefa midina ny solabola tao anatin'ny LFI lasa LFR dia lasa vitsy dia vitsy ireo mampianatra afaka ny sitraka izany subvention izany ka noho ny fangatahana izay mety amin'ny ofisy nasionaly fampianarana tsy miankina dia anatrea ny ramatoa minisitra izay napita tany amin'ny governemanta dia afaka mitazonina ihany isan'ireo izay misitraka izany subvention izany. Isan'ny afatra nozaraina tamin'ireo mpianatra nandritra ity fitaom-pivavahana ity ny fahaizan'izy ireo mizara ho an'ny namany. Mbola itoy moa ny hetsika entina namariana ny 50 taonany ny DNEPM ao anatin'ity taom-pianarana 2023/24.